Salama daholo androany isika de ndao ndray raha isika hiresaka ny mahakasika ny lohahevitra hoe ahoana ny afantarana hoe mahay na tsy mahay ilay MPIMASY. Io no ompanantsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasitsika rehetra anao commentaire ambanin'ity vidéo ity mba afana mandravina ny hevitra zeny anaovasika vidéo manaraka eo. Manasitsika ihany koa ilay ny vidéo ntsika ary manasitsika tanandroa hatrany abonné amin'ny chaîne-ntsika mba afanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa misy tonga atao tagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendely isika fa avetrany tonga de vavany ndawary. Ny resaka fanandrona na koa fandehanana MPIMASY dia isany tafiditra ao anatiny soatoavina izay fombandrazana izay fomba nentim-paharazana efa nisy hatrany ampiandohana izany fanatonana olona MPIMASY na koa manatina ireny mpanandro ireny. Tsy vitsy amintsika malagasy sy no voafitaka ary mahatsara voatsoloky ihany koa indraindray amin'ny fanatonana ireny olona zay milaza ny tenany ho MPIMASY na koa ireny olona zay heveritsika fa MPIMASY na koa mpanandro ka afaka mijery izay mahoratsika sy mamaha an'izany olana izany. Ka ny fantanena mipetraka ary ahoana no afantarantsika fa tena mahay ilay MPIMASY na koa ilay mpanandro ary ahoana ny afantarantsika fa tena marina tokoa ny zavatra lazainy. Voalohany raha tena mahay ilay MPIMASY na ilay mpanandro dia tsy mila manontany izy hoe inona ny olanao fa vao miditra ny trano misy azy ianao na vao mifanena aminy dia efa fantany izay olana mianjady aminao izay ka tsy mila fakafakaina aminazy ansaka sy andavany tsony ny olana izay mianjady amin'ny fiainanao. Izay zao ny tapany voalohany. Fa ny faharoa ny MPIMASY na koa mpanandro tena mahay tsy mitaky vola be aminao zany fa ny azy dia hasintanany fotsiny ihany na koa vola kely izay vokatry ny fonao mba hakanao an'izay hasiny izay ihany. Fa ireo zay minia mitaky vola be dia mandiniha tena anao fa fitadiavam-bola ny azy zay fa efa tsy ao anatiny fitsabona intsony amin'ny maha mpanandro sy MPIMASY azy. Porofony izany ity zavanitranga tany amin'ny faritry Sambava iny araky ny voalazany namana iray tatao anaty tamizao tsirasira Facebook tamin'ny tapatapany herinandro iny. Tranga hafa kely zazalahy roa taona very nandritra ny alina iray manontolo izany hoe nanomboka ny 9:00 ka hatramin'ny 7:00 maraina ary tao anatiny orambaratra tao anaty ala mikitroka tao fanambana voaimara izany no niseho. Ka noho izany nakany amin'ireny MPIMASY ireny ny iray mandrenin'ilay zaza ary MPIMASY roa samihafa no nandehanana ary samihafa ny fahitan'izy ireo momba ity tranga niseho ity. Tranga nisy marina mampalahelo dia nivadika nampiome ary ny afara tamin'ny aravombe raha ny Antsipriany voalazan'ireo fianakaviana izay nanatry maso an'izany dia toy izao ny zavanisy. Very io zazalahy roa taona io izany hoe very tany anaty ala nandritra ny alina iray manontolo. Samy amin'izay nandraisany azy ireo MPIMASY izay nandehanana. Fianakaviana somary mitoka-monina any anaty ala ireo fianakaviana ireo ka tamin'ny 1 Febroary 2024 raha sendra nampiakatra omby nizoky ny fidelin kely dia nanaradia ity farany ity fa tsy nisy nahita. Nandritra izany nefa dia very ilay zaza raha tokony ho ny anatsio dia lasa ny anavaratra. Nilentika ihany ny masoandro fa tsy hita ilay zaza dia voatery ny antsivonjy tamin'ny fokon'olona tao an-tanàna ireto fianakaviana ka vetivety niara-ny salahy ny rehetra ka samy namakivaky ny atiala na dia tao anatiny orambaratra sy nanampitsahara anazy. Nitsiry tampoka ny hevitra tamin'ny sasany fa maninona raha mba mandeha manontany andadarabe isika fa ireo dia afaka mahita ny zava-miafina izay tsy fantatsika olombelona. Noho izany MPIMASY roa izay heverina fa mahay indrindra nandehanana ka iray voalohany nilaza ary nanamarina fa io fidelin anaty lavabato ary velona izy. Ny faharoa kosa nahita fa io fidelin misy zavatra mitondra izy ary mandeha mianatsimo izy reto fa tsy afaka ahita azy raha lehilahy fa tsy maintsy vehivavy no ahita azy. Nanomboka nahazo hery ny vahoaka raha izany ka nitozo ny dia amin'ny fitadiavana ilay zaza roa taona ity ka voatety avokoa ny lavabato arak'izay lavitra fa tsy hita. Ny sasany indray ny anatsimo hanaradia inona ilay nitondra azy fa mety efa tsy lavitra azy ireo isika izao farany niposaka ihany ny masoandro. Tokony tamin'ny 7:00 maraina fa toa maheno feon-jazakely mbola afaka mitomany fa saingy tomany amin'ny feo ambany ary toa reraka sy valaka ny fandrenesana azy tamin'ny tapany tavaratra ny atiala ny fanambana voaimara ary vehivavy tokoa no naheno izany voalohany ka rehefa nataony fijerena kaiky fa io indrindra ifidelin kely. Velona vetrany ny kiririoka fa hita velona ilay zaza nefa malemy niaritra hanoanana andritra ny alina niaritra atsika nentinorambe niaritra nikaikitry ny moka ary niaritra tsy teo anilany ray aman-dreny ary zoko malala izay efa zatra manafosafo sy manolotra sakafo mafana isaky ny alina. Arak'izany dia aravona ny ao an-tanàna fa hita velona ilay zaza very andritra ny alina iray manontolo ka mba azonao sary an-tsaina ve ny hafalinana sy ny dihy na ny tsinjaka nataony ray aman-dreny ity zazakely izay very ity fa eo indrindra mampametra-panontaniana hoe izy ary ny tena nahay amin'ireo MPIMASY anankiray nilaza fa any andavabato ve sa
anankiray nilaza fa misy zavatra mitondra ifidiankely izay vehivavy no tsy maintsy ahita azy. Petraka amintsika rehetra ny ady hevitra ka manasantsika rehetra hanao commentaire amban'ity vidéo ity mba ahafahana mandravina ny hevitra rehetratsena ravatsika vidéo manaraka eo. Manasantsika ihany koa ilaiky ny vidéo antsika ary manasantsika tanandroatra ny abonné amin'ny chaîne antsika mba ahafahana manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefany amsesy tao WATAWATA GASY. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka de marary soa. Azamiagnatigny anao tiako